Mandeha ihany koa ny tsofa fa dia manana jet privé amin'izao fotoana izao ny filohan'ny Repoblika Malagasy Andriamatoa Rajaonarimampianina. Nitondra fanazavana mahakasika azy io moa Andriamatoa Rajoelson Andrianarirado izay tsy iza akory fa ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro izao manaraka izao indray ny fanehokevitra. Nentina olona mitsipika teto Madagasikara igny a dia amin'izao fotoana koa efa lasa ilay olona tonga teto a dia efa nitody any amin'ny tany ny fiaramanidina iny fa betibetsaka tokoa ny resaka mahakasika an'io hoe fiaramanidiny filoham-pirenena fiaramanidin-drano fiaramanidin-dranona zatra tsara marihana angamba dia hoe tsy mbola misy fangatahana na filazana fisiana fiaramanidiny filoa zany a eto Madagasikara amin'izao fotoana raha jerentsika eny anivon'ny ACM zany a tsy mbola misy zany ary raha tena misy ane zany mivoaka.